Miarabantsika isatokantrano amin'izao alin'ny alarobia fahafito amby folo ny volana jona dimy amby folo sy roa arivo izao, ao anatin'ny fandarana resabe ihany ianao amin'ity alina ity eto amin'ny fahitalavitra madeve iresantsika indrindra ny toedrara politika eto amin'ny firenena, izay indrindra no natonga anay tamin'ity androany ity nanasa ny andriamatoa James Ratsima, sekretera jeneraly ny atoko fihavanantsika no mpanorona ihany koa ny vondrona Front Patriotique. Miarabanao andriamatoa James Ratsima ary misaotra anao avy hatrany nanaiky nyvahininay tamin'ity androany ity. Faly dia faly indray miarabany mpijery sy mpiainy MTV dia miarabanao koa andriamatoa Marka. Eny ary, tonga dia hiditra any amin'ny votoatiny resakitsika tatoato dia nampiseho ny heviny nafanafana ny teo anivon'ny antenimiram-pirenena somary namoaka hevitra mafapana efa telo herinandro zao ireo solomavam-bahoaka. Ny voalohany dia nanao an'iny fitoriana ny filoham-pirenena iny zareo a, namoaka ny valiny ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana fa dia tsy mitombona ilay fangatahany fitoriana izay nitaterahany solomavam-bahoaka. Ho anao inona no lesona hoe azotsoana ao anatin'ireny ataoko hoe hetsika izay na hoe tentative izay nampiasain'ny solomavam-bahoaka tamin'ireny fotoana ireny? Raha antsika mahita fa tentative sy cause perdue d'avance izy ireny. Tsotra be ny antony a, isika malagasy dia mbola eo ambany fifehezan'ny mpanany bohitra iraisam-pirenena na ny communauté internationale. Tsy maintsy manaraka mibaikon'ireo tsika ary rehefa ireo no miteny hatramin'ny filoham-pirenenatsika na hatramin'ny institution rehetra dia miondrika mandoalika amin'ireo. Zavatra mahavariana dia ty ataon'ny solombavam-bahoaka atsika satria be dia be tokoa ny zavatra nataony. Anisan'izany ny desiansin'ny président mahavariana satria everiko fa olona misy nianatra maromaro ireo a, na dia manao toetrana jalamboto eny an-tsena raha indraindray ny sasany. Ny ankamaroany nefany a dia everiko fa mba olo-kendry ihany raha ny fidiana satria misy maromaro efa ho dimampolo amby zato mahery izy ny ao. Dia ilay dimampolo amby zato rehetra ireo ve a mazava ny sainy a, olona madio ve izy ireo? Ny antony nangatahany ny deseansy ny filoham-pirenena dia tsotra be hoe a manitsaka ny lalam-panorenana. Lalam-panorenana inona ary ilay lalam-panorenana? Za dia tsoriko aminao mihitsy ny eritreritro a fa tsy misy lalam-panorenana amin'izao fotoana izao. Ny antony a dia mbola transition tsika amin'izao fotoana izao, transition bis zay ny terenin'ny communauté internationale ho ataontsika. Ny mampalahelo a dia lalovin- zareo mpanao politika sasatsasany ny vahoaka toy ny filoha amin'izao fotoana izao sy le mpanifaninana tamin'ny deuxième tour tsy milaza mariny zareo fa raha milaza mariny izy hoe a ny terenin'ny communauté internationale izahay a, nanao accord tamin'ny communauté internationale izahay a, dia mazava ny resaka. Midiky zany fa tsy mbola misy mihitsy ny lalam-panorenana na iodinaiza izy na iodinaiza ny lalam-panorenan'ny mpanongam-panjakana sy ny teteza mita dia efa raha malala fa tsy nekeny ny communauté internationale ary tsy nisy nanakeniny. Ny loza dia tsotra, le député a mpikaramanady ny ankamaroana izy rehetra rehetra, vola no mampihetsiketsika azy. Efa saika horotandro vahoaka tao Tsimbazaza teo ary ireo a fa vo fotoana fohy fotsiny nametrahana azy a dia efa tabataba be ny tao. Vola mandendeha, malety mandendeha, tsy hitanao zay zavatra tsy kolikoly manjaka tao. Mafy ihany ankamaroany tao a mpanondrana ny harem-pirenena, na bois de rose io na volamena io na inona na inona dia hita tao amin'io antemera-pirenena io. Ka rehefa manenjika an'ilay filoham-pirenena izy hoe a atao ahongana ilay filoha fa tsy nanalaka lalam-panorenana dia efa nazavaiko teo fa tsy misy ilay lalam-panorenana ray aloha zay. Voalaza kokoa fa ny communauté internationale ny tanany mpanany bohitra no mibaiko an'ireo. Manarakaraka an'izany a mahavariana ny ataon'le député, ahongana amin'ny filoham-pirenena, ahongana amin'ny prime ministre, ahongana ny gouvernement,
Aonga nandray zao ny ada torina ndray ny président ny ACC fa iza loatra ianareo député reo iza loatra ianareo mba mandinitena ve nareo mba olona misy fisainana na dia kely aza ve ny manaonao fonotra an'izany fiverako azy mako dia tsotra eny an-tsena ny fahitana jalamboto miady amin'ny tontondry eny an-tsena ny fanaovana corruption any ambadika fa tsy eo masiny eo masom-pirenena hatrany etapin'io assemblée io dia publiquement corruption iraha vahoaka malagasy mahita dia rehefa mahazo 4-4 ianao dia mipetraka tsy mahazo ianao dia iny fa manao ny ataonao vola mandendeha misy zavatra kely resahana fa ny mahavariana na projet de loi iray aza tsy nisy nivoaka tamin'ny vavan'ireo natolotra ireo tsy nisy fa nitadiaviny a dia vola corruption zany a kolikoly tena tsy misy afa-tsy zany tao ka mendrika ireo horavaina tanteraka vao nanomboka ny filohan'ny repoblika io a na dia tsy d'accord tamin'ny tsanganan'io ary a dia niteny aho hoe arodany io assemblée io soloa ny constitution ary amboary fa tsy misy io tompontsoam-bahoaka jerena fa io constitution lazaina fa misy io zay nataon'ny mpanongam-panjakana rehetra zay tsisy nanaiky an'io de ny lovain'ity fanjakana ity tsy misy io zany a natao anitsakitsahana ny vahoaka ny faefam-bahoaka ny opitehan'io natao erovana ny mpitondra fanjakana fa ny tompontsohan'ny vahoaka ny tompontsohan'ny vahoaka any ambany vohitra rehetra sy any fotiny tsisy voaharona ny ray aza zay ny mampalahelo amin'io de séance hoe atakeko zao hoe de manontany tena hoe fa mihevitra anareo izy nareo député reo ka ho anao ve zany hoe fandravanany antenimiram-pirenena zany tsy hiteraka krizy ray hafa vaovao ndray ka zareo mihitsy any no mitady an'le krizy resaka seza resaka politika eto Madagasikara de politika hatramin'izay a de niteny fa ny akamarony de mpanao politika tsy valahary aho amin'ny fitenikoo azy nasa malaza moa io resaka nataoko io hatramin'izao ny antony de tsotra seza rehefa tsy eo jereo fotsiny dinio tsara zay efa teo ka ny ala te hiverina zay eo tazona ny sezany zay ancien cst cet ct sy ny karazany te hiverina teny amin'ny sese ireny la raha mahita ny tanjony izy rehetrarehetra zany hoe tsotra be ny resakitsika tokony ny vahoaka ny maso mandidy eto amin'ny firenena leo ny mpanao politika ny vahoaka leo ny gouvernement ny vahoaka leo tanteraka mandoa an'ireo député reo ny vahoaka mandoa ny antemiera-pirenena io tsy mila ny gouvernement tsony mihitsy ny vahoaka fa leo an'izany rehetrarehetra zany nefa reo ny asesika ho aniny isan'andro isan'andro ny anina ho aminy nefa tsy misy jereo ny fahantrana miatra eto amin'ny vahoaka malagasy mba afantatra izy ireo ny 500 milliards ny 1 milliard ny 500 million mandendeha ao amin'ny antemiera zao ny lazaiko anao raha toizany zany tsy manozina fa kristianina fa hitan'andriamanitra daholo zany ary tsy azo afenina kolokolondeha volony mandeha ao fa tsisy jerevana ny vahoaka malagasy ka zay nefa mive hoe raha ohatra izay ny ao amin'ny antenimiram-pirenena mety ohatraohatra an'izayny koa hoe fitaratry ny hoe gouvernementa mety mianao anaty kolokolo izy satria ny antenimiram-pirenena tsy de hoe piraiky mpiandraikitra raha loatra ny ao amin'ny resaka hoe fikirakirana vola maika koa loza le gouvernement raha tsy manala an'io aingana de aingana ny filoa de mbola hita raharaha ndray efa vao nanompoka io a de efa niteny a raha vao ny gouvernement raha vao ny député avereno any fotiny raharaha rehetrarehetra de nipetraka tsara ny fahefanao avereno any amin'ny fokontany avereno ny vondrom-pokontany sy ny vondrom-pokon'olona ny fahefana azo atao zany ary nanolotra zay sosikevitra momban'izany nanolotra lalam-panorenana momban'izany zahay nanolotra ny lalany izorana anolona n'ireo mpanao politika tsy valahara rehetrarehetra ireo resaka gouvernement anao de lazaiko mazava ny eritreritro a be de be ao anatin'io gouvernement io ny manao foana pour ne pas dire ils sont incompétents rehefa incompétent ianao a fa seza ny ivelomanao satria nandoa vola ianao azonao any seza tsaratsara ny manaja tena ajao ny vahoaka malagasy fa ianao koa ny ray aman-dreninao a
niala tena niala nanao ze fara fa vita nampianarana anao enao ndray manandevo ny taranaka malagasy le hoe vasona rosotsika malagasy hoe vatona sonitry ny tany zareo reo angeny tena manitsakitsaka amin'ny vahoaka lalovin'ny tanana vahiny e aiza rangaty eto amin'ny firenena iza ny tompony madagasikara fa tsy ny malagasy mahita ianao any amin'ny firenena kafa any hoe karaha nasonova za de le malagasy kely rehetrarehetra oui patron rehefa miresaka amin'ny karana oui directera rehefa miresaka amin'ny vaza ianao ny tompony nefa ianao ny mangataka zavatra tsy hity zany eto ambonin'ny tany isika malagasy ny tompony areny eto amin'ny firenena fa tsy ny vahiny mafia zay irakiraha ny fitondrana frantsay ireo ny nanakolonia atsika sy ireo rehetrarehetra mbola te hiso leraka te hihinana atsika eto reo milalao atsika malagasy tokony ho tsapa ny vahoaka amin'izay fa ry zareo reo a no fositra mpanimba ny firenena mpanany bohatra ireo fa tsy communauté internationale zany somary masitsika mihitsy ny fomba firesaka ao andriamatoa tsy masiky zany fa milaza marina andriamatoa marika ary malahelo aha ny anaovana tsinitsinina ny vahoaka malagasy ohatran'io anisan'ny teboka iray moa mivoatra tatoatiny ty le hoe pacte de responsabilité zay napetraky ny haute cour constitutionnelle atao anatin'le décision navoakany a ahoana zany ny lalana idirantsika amin'izay hoe pacte de responsabilité ao amin'ny institution anakiroa izay hoe mifanandrina amin'izao fotoana azoko tsara mihitsy ka ijerevantsika hatrany fotony ene zany le izy zay le filaza hoe ifaut revenir à la source ny problème rehetrarehetra vao nanompoka ane ny élection ny fifidianana rehetra de efa kolokolo ny nanjaka nana fifidianana inona na fifidianana inona de avy eo samy be vava hoe zay lany zay olo mangany amin'ny taniny vinay andana moa manandrana mandehandeha any nareo jerena am'izao fotoana zao torabato no azonareo fa tsisy makafi anareo tsony ny vahoaka fantany zavatra nataonareo fa aza mieritreritra hoe zaza bodo foana amy malagasy a na ho azonareo ambakay na mandrakzay miresaka an'io pacte de stabilité io ianao a de mbola fijeriko anao koa mbola kolikoly samy mpanao ratsy ve samyny raitsy kombakomba amerenana inona zavatra efa tsy nekeny vahoaka rehetrarehetra occasion iray zao anadiovana an'izany rehetrarehetra zao so za rehetrarehetra mandeha am'izao fotoana zao ngeka tsisy nininina mandeha eto amin'ny firenena e potika daholo na tissu sosial na tissu ekonomika na fanafiana erany rehetrarehetra io ny vahoaka tsisy mihinakanina ny ankamarony de mbola enao samy nangala o zay le lazaiko hoe mpangalatra ve no hitsaran'ny mpandroba tsy mety zany tsy mety tsony mihitsy zany pacte de stabilisé zany a de fanarahan'ny mpanao ratsy indray nytedavinareo atao a ierovana ny sezanareo tsy zany ny lalana mazava andanany firenena ivoahan'ny firenena am'izao krizy tena miopapana tsy zaka mivoaka tsondro zao betsaka ny lalana atao a fa ry zareo mihitsy mikonokonona zavatra hitazomana ny sezany andeha ao daholo ndray a ny tampitambi ny resadresaka sy zay le tena tsy mety tsony satria kolokolo zany amiko fanaovana tsinitsinina ny taranaka malagasy zany a ary fivarotana ny tanindrazana malagasy eo anao zany inona ny vaaolana ialantsika am'izao hoe disadisa eo amin'ny institution samihafa zao le disadisa amin'ny institution nge de efa mazavabe e raha vao daholo reo a fa olona tsy alehany tsy mavita azy ozy ny fitenenany tanora raha miteny ny vahoaka mba misy miainy ve le vahoaka mba misy mijery ve ny tompontsoa mbahoaka nataonareo inona ka ireo vahoaka na ny ray amandrehan'ireo laza ny anatra sy ireo mpitondro reo aza ry izy ndray ny maniratsira ny ray aman-dreny niteraka azy izy ndray ny lasa manandevo mipiray tanindrazana aminy aparan'izay efa ataon'ny colonisateur atsika rehetra efa nitononiko teo daholo izy mianakavy reo a de mpanany bohatra mpangalatra ny arerampirenena malagasy ialana am'izao tisadisy zao de efa nanolotra zavatra maro zahay a ary nanao conférence débat matetika zay anisan'ny navarina fa nampitandry firaminana de tonga nandravan'zany matahotra marina matahotra inona tsy fantatro za milaza aminao fa be zay menace de mort azoko zay hoe mahery vava maivava averiko any tsy mialona anareo a ataovy any zay arena anareo any a azonareo amin'ny alatra fa ho hitanareo ny valiny zany aorinao hiatra mitarany mba mahintsy ohatra ny zarana angajy fa tsy miolakolana ohatra ny biby lavala isaky ny zavatra manao zavatra zao
Iatra aminareo zany any erinany ka mba mieritreritra. Mampalahelo aho dia efa nanome sosikevitra zay. Zay nge no nahatonga amin'ny tena anao mba nisy ve projet de loi iray natolotra ireo depute ireo? Iza loatra ireo? Iray ho aho tsy betsaka. Izy kosa fa hoe eo amin'ny astisizy amin'izao fotoana zao. Ah, tsy izany mihitsy le izy. Tsy mbola nahita hoe zavatra nataon'ny depute lalàna nge no nampianarina nisolo amin'ny vahoaka rehetrarehetra nametrahana andreo dia anao any lalàna e. Fa tsy anao katikatra sy tady vola sy anao mercenaire sy anitsakitsaka milaza sy anao trafic d'influencer an'i Madagasikara zao e. Dia zao no lazaiko anao ialana amin'izany. Miala izy rehetra, izy rehetra dia mazava ny lalàna. Raha tsy zany a tsy lamina mihitsy zao savorivory zao. Inona moa ny aton'ny savorivoriana ohatran'izao mba hilatoana? Dia alao ary alamina hatrany amin'ny fakany. Alao sokirina hatrany amin'ny faka mangidiny ireo taranaka rehetrarehetra nanimbazimba amin'ny Malagasy teto. Ireo tanany vahiny rehetrarehetra namotika amin'ny firenena teto. Fa raha tsy zany a tsy andeha milalana mahitsy amin'ny Malagasy. Mila fahamarinana amin'ny Malagasy. Tena natao hoe fahamarinana. Mila miaiky ny heloka nataony zay nanao ny tsinety. Ary atao amin'ny finoana zany fahamarinana zany fa tsy ataotao foana. Tsy pietsara velatsiny manao an'izany. Zany no tsikaiko an'ity resaka tabatabaina indray hoe anao ireo coalition, gouvernement de coalition, pacte de stabilité. Mbola fomba iray zany ampanjanaka andrebirebena atsika. Colonisation zany tompoko. Alao azava ny resaka. Tsy manana anarana hafa tsy colonisation zany a sy fitazomana seza. Ny vahiny no mibaiko ny rehetrarehetra io. Dia izay no mahatonga amin'ny teny aminao hoe na io fifidianana rehetrarehetra io aza mbola ny vahiny ny mandidy fa tsy tsika. Nataon'le vahoaka kely malagasy tena zany natao hoe gesticulation participative. Moa dia asiana manaonao foana io izy fa tsisy dikany. Fifidianana efa tapaka ry zareo zany lazaiko anao fa vita accord tamin'ny communauté internationale nametrahana ny filoha io. Midika fa tsisy constitution zany eto. Zay ny porofo ray a alalàna fa tsy maintsy tsy possible mihitsy fa cause perdue d'avance ny nataon'ny député zay milaza manandony fa tsy hitako zay zavatra lohan'ny tao navoakany tao. Mbola iverenantsika kely zay resaka fifidianana zay rehefa aveo fa anisan'ny efa nitenenina toy mila miaiky heloka, mila mifo na mibebaka ireo mpanao politika. Ho anao ve zany hoe le lalan'ny 4F ny fahabevanam-pirenena ny tena hoe anisan'ny vaholana? Nanao an'iny ny ray aman-dreny am-panahy a adidiny. Raha tsy nanao ny ray aman-dreny am-panahy vao maika loza ny nahazo azy. Adidiny fiangonana tompoko ny nanao an'ireny nefa injehanao izy. Izy ane tsy tompony fa ny mpizaika rehetrarehetra ny namoaka an'ireny e. Fa izy a nitarika izy a dia nanao an'ny adidiny. Tsy hitako zay fomba nenjehana azy amin'izany. Tsy midika hoe manaiky n'izay zavatra niseho tany amin'ny CCI ireny a. Betsaka ny zavatra azokianina tao a satria na mpizaika tao na ny lazaiko teo hoe na taloha tao amin'ny CST CTTT zamita te hiverina. Zay efa nanomba tanteraka ny firenena mbola milaza fa hiverina. Ny sasatsasany zay eo amin'izao fotoana zao hoe tsy mila an'ireny fa zao satria seza le izy. Ny mpitandro filaminana no neveriko hoe tandroka aro ny vozona. Tena maro tokoa ny olona tena tia tanindrazanao a dia alao le mpitandro filaminana anao an'ny asany fa tsy reto general BDB isaky manao zavatra kely dia pour service rendu dia mahazo kitana firy reny ko tsy izy tsony. Corruption koa zany tompoko. Tokony ho amboarina daholo zany rehetrarehetra zany a mbapadio. Iza ny anamboatra azy ary ahoana ny anamboarana azy? Tsotra de tsotra. Amenao an'ny vondrom-pokon'olona miaingana amin'ny vondrom-pokotany ny zavatra rehetrarehetra. Tsy mila vola be angatana any amin'ny communauté internationale. Tsy mila mangataka any amin'ny FMI. Tsy mila mangataka any amin'ny banque mondiale. Zay mpisambo bola, mpanjana bola ny anaran'ireo. Ary tena heveriko hoe tsy mila n'iza ny malagasy fa tafavoaka amin'izao a efa nanao défi mihitsy a. Ameo carte blanche aho a mantsenio filoha io. Anaovako azy dia hitanao fa six mois maximum dia milamina ny firenena amin'ny rehetrarehetra. Fa tsy mety tsony zao zavatra izao.
aza malaiky baiky ony vahiny anao fa anao mitompony Madagasikara, aza malaiky lalova mpanao politika anao, ravao ny assemblée, avereny ny constitution, alefaso any fokon'olona de amboary ny lisy mpifidianana fa zavatra tsisy nety teto, vetivety ny manao an'izany, tsy ela ny manao an'izany ary tsy mila volabe any amin'izao mpanjapampanjana bola rehetrarehetra zao, na io senity io ara ny foronana de raha tsika malala nge. Kolikoly avo lenta ny tao izy mianakavy mpanao kolikoly ny senita e CES tapitra malala mivoaka malagasy fa tena kolikoly tsy baiko mbazany nampiarin'ireo zavatra ireo institution ilaina alavirina lavitra de lavitra toy ny SADC zay mbola miditra eto amintsika tsy mandomba ravarana tsy manao ninininina fa daka varavarana de ataovy ny sarotra inona kolonia ny dikan'izany firenena zany de tsisy na ray aza ve mpanao politika za mijoro hoe tsy mety zany eto amin'ny taninay nareo andeha mandeha ny anankiray ny hitako ny teny hoe izy ireo vahiny mizaozao ireo a de ny filoha taloha fa izy ara tsy mbola nandroaka amiko a ilaina tena tapahana any fotiny tena tsy mila an'ireo tsika hoa aitsika ny firenentsika tsy mila an'ireo manapaizana vatina androtry ny tany a mbola manandevo ny tarana koa tsika ka zay ve tsy mitarika hoe isolation Madagasikara amin'ny firenena satria fa ao anatin'izay hoe mondialisation zay tsika zao tsy mondialisation akory ary le izy ny filazako azy a fa baiko avy any Vatican nouvel ordre mondial ny mandehandeha zareo samyny taranaky ny mpanjanaka sy ny taranaky ny bolokom-bazazy ireo rehetrarehetra pépinièran'ireo a na layonce na rotary io na franc-maçon rehetrarehetra io ao angery zareo mivoendra izy ary eto amin'ny firenena ny ametrahany azy olo no mibaikibaikony eto anao an'izany fa izy mody miafinafinany lasa le masoivo zarery andriamatomarika ny mpanao politika ny laza hoe ara tianao Madagasikara andriamatoa goldblat raisy ny valizinao de andana miala teto fa tsy anao Madagasikara raha tena ti amin'ny Madagasikara ianao a vava zao nataony amin'ny malagasy ao tsy na eny feo ray a tamin'ireo mpanao politika ireo oui monsieur ny fantatra nataon'ireo de milaza aminao fa tsisy isolé zany tsika ireo ny angataka iverina eto ary anao arrangement am'izay fotoana zay a isika mametraka ny condition am'izay olona tiatsika irahana miasa atsika ny arena atsika ny tany tsy an'azy atsika re zany namoaka an'iny voalohany hoe 1% iny de mba nylalovin' le teteza mita tsisy sainy reto ka tsy efa nisy an'izay ve tamin'ny taona dimy amby fitopolo sivanjato sy arivo efa nahazo lesona an'izay toko hoe situation zay ve tsy mitovy tsy mitovy mihitsy mbola navela nanjaka zaky izy a mbola niera taminy a na nanaovana malagasisation raha mbola tsy natao araky ny tena malagasy tsy nyomanina tsy natao nininina fa za milaza aminao fa teny malagasy de vectera iray ao anatin'ny nation ohatra ny vola vectera iray rehefa tsisy zany nation zany raha tsy mandeha ny vola tsy isolé zany tsika fa ny volamena tsika fotsiny de ampianaovana garanti zavatra be deaibe nefa ny volamena tsika firy taonina moa izy ianao miala eto am'ireo karana tsy vanin'ireo firy taonina am'ireo mpanompony rehetrarehetra ireo delegasy indray mbola manao imc amena milliard kely amena deux milliard tsy raharahako azy vola alain'ny mpanompanao kolikoly sy voirakiraka anao an'izany za tsy saropiaro am'izany na mialina an'izany fa ny tsy tatiko de any vahoaka malagasy rehetrarehetra ireo fa tsy anareo mpangalatra ireo eny ary de hiditra amin'ny fifidianana kominaly zay heverina ho taterana ny faraiky amin'ny telopolo ny volana jolay dimy amby folo sy roa arivo ho anao ve zany a le fifidianana ho avy io ianao milaza teo hoe tokony horavana ny andeha ny mirapirenena zany hoe tokony ianao élection jumelé zany ve tsika fifidianana miaraka ny solomavam-bahoaka sy ny ben'ny tanàna iza moa milaza aminao fa fa tsy efa zany ny karakarain'ny communauté international matoa miteny hoe tsy any tsy mino a hoe andeha io élection io a de efa fantatro io fomba fanaon'ny gouvernement mitady solution be deaibe io a de fiarahamalala ny paipaikady rehetrarehetra ao anatiny ao ary izy tsy afaka manao nininina fa mbola mierany amin'ny communauté inona re tompoko nataonay e inona ny lalana tokony nataonay de za milaza aminao fa efa nisy fivorin'ireo communauté international de efa mifandombera-tany reo hoe terentsika io a anao ny élection anticipé a plus tard fa ny élection communal sy ny élection de députation ampiarahantsika
Efa mazava ho an'ny tetikireo mpanjanaka antsika ireo a fa asakasaka ao andre manofoloa raha sa ianao na tsa raiso ny andraikitra ao fa ianao ny président malagasy aloha treto ianao ny tafapetraka eo a napetraky ny nanapetraky ny communauté internationale ary tadio fa malagasy ianao aloha zay vao président ary narehetrarehetra reo malagasy nareo aloha zay vao hoe solombavam-bahoaka fa tsy aza manaonao foana manitsakitsaka ny vahoaka kely madinika De nefa ny anao an'izay hoe élection anticipée araka ny teninao teo a élection jumelée petraka ny assemblée constituante ane zany nydikany fa tsy ry tsy voatery le reo efa rehetrarehetra tao ndray hoe a ampiana fotsiny a hoe mba tsisy ny korotany hoe zay raiky amby dimapolo hoe foyer raiky amby dimapolo amby zato ny andeha hitsiketsikerany tanàny andramo moa hitinareo amby vaoaka malagasy ho anao zany solombavam-bahoaka entina andany an'le constitution vaovao zany no mipetraka io olona madio olona tsy tao anatin'ny fitondrana hatramin'izay ny olona petraka eo a ary azo raisina avy any amin'ny fokontany daholo zany zavatra rehetrarehetra zany vetivety kely ao anatin'ny ray volana de tafapetraka zany ary nanolotra mihitsy izahay tao amin'ny front patriotika sy ny association raha hoe asaratro ny firenena nametraka hoe a feuille de route ohatra n'izao no izy a fa tsy ho sarotry ny vazaha io efa nilaza foana fa sarotra nataony vahiny tsy mimpanjanaka vola volaina tany ampitantany a tsy mahasolo ny vahoaka roa amby roapolo tapitrisy ireny ny tena marina de averina ny fanisana ny électeur amboarina ny codeny élection rehetrarehetra miainga vetivety any amin'ny fokontany any ny tompony fahefana sy ny vahoaka masy mandidy fa tsy ry zareo a any etapiny any no mibaikobaiko a satria nameny vahiny baiko zany tsy mampandeha ny raharaha eto nge de mazavy e tsy mandeha satria baikomba zany arahanao mbola ianao reo miteny hoe avianareo babenay re mpanjanaka anay andaonareo ataonay atsangory fa nareo ny tompony madagasikara tandriamy kely a ataonareo iny nreo vahoaka maty ho an'ny firenena taloha ny razambe atsika ny potehan'ireo reny efa nandevozony efa mipotehana isika mbola ao anatin'ny fanadevozana de ianareo ndray mbola miantso mpanjanaka hoe andaonareo babenay ataonay atsangory so mba teo tsaina tsy rary mitsomy zany a aza manao an'izany fa malagasy manana ny maha malagasy azy manana ny sotoaviny manana ny tantarany manana ny teniny manana ny rehetrarehetra manana ny kolotsainy tsy mila nizany izy tsika fa ireo rehetrareo a no tonga nampitampy angataka eto av eo ho anao ve zany le fifidianana amin'iraiky amin'ny telopolo jolay a tokony ho tanterahana sa tokony ahemotra tsy mino mihitsy ah hoe andeha io élection io efa nilaza fa raha nandeha io a nanolotra olona fa fantako a fa fitedavam-bola ataonao fotsiny kajikajy nge de mazava le resaky le candidat asianao milatsaka ny asianao mandoa vola be anaovana an'le izy nefa ianao milaza hoe tsisy vola tapitapika eo de mamoaka vola ndray asanito hoe ampy ny vola avaiza iverinareo fa ketrina daolo ve mivahoaka e na io senity ao rehefa tokony horavatra amin'izay raha ohatra ka tena filoham-pirenena ny naka ny décision inona mbola nametrahana an'io eo anatanteraka ny baikom-bazaha anatanteraka ny fanitsakitsahana ny vahoaka corrompu généralisé izy mianakavy reo izy rehetrarehetra c'est la corruption généralisé mirenea amin'ireo institution rehetrarehetra ny ces ny senity izy rehetrareo ao anatin'izany ny mafia interne externe io filazako io a na isika malagasy ara be de be ny mafia zao a eto amin'ny tanindrazana lasa plaque tournantina drogue eto amintsika misy ara amin'ireo mpanao politika ireo migadra ny lareunion amin'ny firenena any epitany a ny anabaviny trafike de drogue ny natonga an'izany hitanao reny tahitantany thailande reny hoe nisy voasambotra nisy zavatra mivoaka ny lazaina amin'ny malagasy marina inona ny afenina ho izy ny karana tao raha karana ny tao modoetinary aminaina manjery ary hoe ty le olona fa tsy nanao aza tao an'izany ao firenena aza pitehanareo fa tsy anareo reny madagasikara zany hoe efa ataoko hoe tafiditra anatiny hoe kolikoly avolenda zany tsika eto madagasikara hoe plaque tournante zay araky ny teninao tena plaque tournantina drogue madagasikara plaque tournantin'ny trafika rehetrarehetra ary ny mampalahelo a de le mpitondra be dehibe ao anatin'izany vola ny tedaviny a ils sont tous corrompus jusqu'au zao
mampalahelo ny le malagasy raha mandeha amin'ny arabe anao izy ao anatin'ny 4x4 vers fumesiny V8 ny rehetra rehetra ny zazakely tanjaka eran'ny arabe tsy hisitany mianjery eny amin'ny tany fa matinao na tsy hisitany ary eran'ny nosy zany zavatra zany mifanafihana efa tsy jerena ntsony ny insécurité tsy fantatra ntsony inona ihany zany mba anjara masoandro an'le vahoaka kely malagasy nefa izy eto amin'ny taniny ho andevozina mandrakizay eto amin'ny taniny eny ary iverenako kely le teboka zay nyresanao teo hoe tokony iainga avy any fotony ny fanarenana amin'ny firenena zany hoe ny constitution zay ho apetratsika avy eo tokotokony afiriana raha araky ny vinavinanao zany no ametrahana an'izay hoe lalam-panorenana vaovao zay tsotra be izy io a ao anatin'ny roa volana io de efa tokony voatanteraka mazava tanteraka atao loha bary andasy any amin'ny fokon'olona le izy a de miainga tsikelikely a de any amin'ny fokon'olona dans les 10 jours voaravo io de efa amboarina ny atao amin'ny place taolo zany rehetrarehetra zany miainga atao loha bary any anda vetivety efa nanolotra sosikevitra maromaro zay azo ingaina am'izany mazava mihitsy a 151 article ny ao anatin'le natolotray a de raha misy agnitsy de agnitsy raha basoa araba tsara raha ohatra ka ekeniny be sy ny maro fa miainga any amin'ny fokontany ijerevana hoe ahoana ny lalany ivoahana am'izao krizy tsy tafavoaka zao tsika satria tsy ndrindriny mpanjanaka lavy eto ary manindry tsika koa de tsika vahoaka malagasy a ao anatitsika be collaborateur ozy ny nazi mpiarany asa tany tany ipita tany mantsy de zany ny fetsona azy piraitsy kombakomby reny ny tao hoe collaborateur ny drala reny ary maro izy a ao anaty fenitra republikana iny hoe zay constitution vaovao zay rahany tena mety amiko a de firesahana republika zany mbola teny vahiny any zany amiko ny tena mety amintsika de hoe firenena malagasy be deibe ny firenena manana maizy azy naijery amin'ny maroka fotsiny ary tsika naijery firenena hafa ary tsika be deibe a de milaza aminao a fa tsy voatery manaritra ny fenitry ny zareo rehetrarehetra sy zay didy ataony io a fefa organise any amin'ny lazaiko anao teo hoe nouvel ordre mondial miainga ny vatican izy rehetrarehetra mandeha misolelaka ny vatican daolo zao filoa rehetrarehetra tonga eto zao a tsy izany tompoko n'izy rehefa malagasy ianao a raha vidiny vahoaka ma voafidy ny vahoaka ianao a malagasy ianao aloha hiarin'ny malagasy sy hiarin'ny tompontsy ho am-bahoaka ny nametrahana anao iverenako kely ihany koa ny raharaha teny namotana anisan'ny hoe napikaikaiky an'ireo solomavam-bahoaka ihany amin'le hoe notion na immunité parlementaire zay lazainy zareo fa atao hoe nidikadikaina tamin'iny raharaha nahazo an'ny de solomavam-bahoaka lantra kotomanga iny ahoana ny fandraisanao an'izay hoe notion mahafinaritra le fanontaninao a na le assemblea rehefa matsiravina mijery azy immunité parlementaire iny na ba passeport diplomatique iny zany ve anao menao passeport diplomatique ny olo loatra an'izany de zao ny any ny eritreritro amin'iny a lazaiky mazavanao nisy député vehivavy ray niaraka tamin'ny assistantiny ny samborona teny azo lazaina hoe ny sakanana de tsy nijanona de na raha ampitandro filaminana de farany janona ihany zazavavy kely roa ny tao anatiny tao a ataotsika hoe fanakamalemy fa ngah tsisy lehilahy mihitsy tao amin'ny mapara reo be vava sy be sandry rehetrarehetra ireo ny mpitandro filaminana tompoko de nanao an'ny asany za anisan'ny nenjehan'ireo tsy navelan'ny resaka tamin'ny vahoaka manao conférence débat fa za kosa de miteny hoe alao izy anao an'ny asany ary mampirisika mihitsy azy ah hoe a raha tsisy mpitandro filaminana de tsisy firenena ninininina ntsony ene zany reo ny tandroka ary ny vozina marina fa misy ny brebugaleuse ao anatin'ireo misy ny zay le ataon'ny gas hoe sonjy ray loasady sy lozany zay mamarara fa mahazo be deibe reo sous officier rehetrarehetra reo de tsoriko eto mihitsy hoe reo ao anatin'ny mitazona ny andraiky zarerarehetra reo na ny sous officier tsy le generaly miebeberan'ny tanàna aho azy amimepotsi ny galonany a fa be deibe ny sous officier tena miasa hoe hoanin'ny tanindrazana ary mieritreritra ny taranany iverenako le hoe immunité parlementaire immunité parlementaire inona ny ataonao an'izany hoe immunité parlementaire zany hoe tsy azo kasihana ianao satria ny vidiny vahoaka zay iza ny nametraka an'izany
tsire io do baikimbaza atany fotony ihany fa nafenana ny eloka tondreo nanovana ny unité parlementaire io manafikeloka manao trafika manondrana volamena manondrana bois de rose manao corruption atany amin'ny tapony publiquement amin'ny antemieram-pirenena atany amin'ny tapony ka atany ambany samy corrompu dôly dia izany ny amena unité parlementaire mba malala menatra dia zao ndray aongana ny filohan'ny RCC na tsy d'accord koa raha ny nametrahana an'iny satria tsy amitro tsy mety avereny tanteraka dia pasu vaovao ny domy avereny any amin'ny fokontany any amin'ny fokon'olona hoa fa any ny tompony fahefany eto Madagasikara fa tsy anareo mpanao politika efa nalohambahoaka ny famadibadika sezy eo dia anao pakta anao an'izao di zararembo ndray tsy ola amin'ny zararembo ny fahazako an'izany ya iny ary akatsika eo momba an'iny a fa anisany hoe ataoko hoe teboka lehibe nysongadina tamin'ny vaovao teto amin'ny firenena tamin'ny dirinandro ity ny raharaha Air Madagasikara izay nampikatso andreo vola ny sotrapiaramanidina maromaro a Air Madagasikara kaikaika moa ny mpandeha amin'izany sotrapiaramanidina zany a tatoa nanomboka ny alatsinainy satria dia ataoko hoe foana daholo aloha zany ny sotrapiaramanidina nanomboka ny alatsinainy efa nisy ihany fivoarana kely omaly fa sotrapiaramanidina anankiroa ihany nandeha izay fitakiny ireo syndicat ao anatin'ny Air Madagasikara zay ve ho anao mitombona ary manana ny ataoko hoe ideologie zany hoe hevitra mipetraka mazava ve izao hoentsika hoentin'ireo syndicaliste eo anivon'ny Air Madagasikara izao avy hatrany a dia milaza aminao ny eo anatin'ny foko a efa elaela mihitsy a vao nanomboka ny vidividy an'ireny a 340 ireny ny teteza mita dia efa niteny a fa kolokolo fitedavam-bola ny nanaovana an'ireny a ary tsy mendrika omenany zordiran'izao rehetrarehetra izao Madagasikara iverenako any fotony mihitsy problema io dia tsotra mihitsy niteniko aminao a fa reo rehetrarehetra monsieur besaina rehetrarehetra reo tao anatin'ny fanampitehanan'io Air Madagasikara io zay orinasa mandeha mbola tedavindrareo amidy amin'ny ambongadiny ray izy am'izao fotoana zao anaovana an'izao paikady rehetrarehetra maloto zao a rehefa nilaza tamin'ny aina manjery maro a fa resaka tsy fanao tsy faseho masoandro zay rehetra ny tapahana teto dia andro alina foana ny namoahana an'izao didy sy rehetrarehetra zao hatramin'ny nataon'ny RCC teo zavatra tsy fahita masoandro tompoko natao amin'ny andro alina asa maizina fa dia milaza aminareo a fa tsisy maizina maresy mazava zany eto ary mazava ny herisetro mpiasany Air Madagasikara miaro ny orinasany izy indray ny roanao dia maheno ministra hoe greve illicite greve tompoko dia c'est un droit an'ny olona rehetrarehetra fa tenena hoe tsy mahazo ny greve nareo raha izany dia mazava ny resaka de manova dictature fa aza miresaka demokrasia zany demokrasia andemoniny ataonareo raha ohatra ka zany no ampiarinareo droit ny rehetrarehetra ny grevy fa tsy droit nataotao foana eo ndeha zay grevy niaro ny tompontsoany izy a niaro ny orinasa izy a zay mpitehan'ireo rehetrarehetra ireo irahantsika mali mahita hoe izavy ny angatahany syndicat hiala tenako manokana tompoko dia manohana 100 isanjato ny syndicat any Air Madagasikara manohana 100 isanjato ny hetsika ataony ny mpiasa ny Air Madagasikara orinasa tokony andeha fa ny gestion pourri fanararotana ataony ny mpitondra fanjakana avily ary ny avion atao an'izao ny avion zay tianareo anao trafika azahoana vola zany ny atao hoe gestion tsy greve illicite fa gestion calamiteuse ny hitako tao tompoko ary alefaso amin'ny aina manjery mpanjakana aloha mba hiteny amin'ny aina manjery mpanjakana dia ataovy débat publika ho hitan'ny firenena zay milaza be loha aminareo ao jereko anankiray ihany ny ed greve illicite e oy a hoe nefa hoe mianatra droit avereny ny fianaranao dia mazava ny lalana ho anao ve nefa zay le greve zay tsy voamay anapotika an'le orinasa dia tonga amin'le tanjona hoe aa dia mandoanika zany le inona ny tedaviny inona raison an'le greve jerevana ny antony zay le hoe raha misy savorovory dia jerevanao inona mahatonga an'le savorovory fa tsy tonga dia mandidy hoe roako nareo zao nareo efa tsy te asa
Olona fa tsy miasa mbola ampijalianao zay nge le questionnao zany hoe tsy voamaika ndray hiteraka zao ara ny lozako potika tanteraka le compagnie tsy alao amboarina tanteraka le gestion dia amboarina le ary Madagasikara dia tsy amidy zany atao madio atao fatam-bahoaka fa orinasa mpanjakana io ohatra ny jiramako tsy d'accord mihitsy aho hoe mikonokonina ao amidy ny ary madia manao trafika anao compagnie hafa anankiray ihany a mitady an'izao tombontsokely rehetrarehetra dia davam-bolo zao a lazaiko zavatra ianao fitsoko an'izany olona tsy mendrika ho malagasy zany tompoko ny manao an'izany mpiasam-bazaha botom-bazaha ny manao an'izany zany hoe misy ataoko hoe ketriketrika ivarotana ny herimady zany akana vola ohatra ny nanaovana ny A340 ny lazaiko anao teo renene ka resaka vola e lasa poubelle ny fanana amin'ny malagasy zao poubelle eran'ny afrika aostral zao de menjery eto madagasikara fa ngah poubelle ny madagasikara jereo moa tanànatsika io fa ngah zany nanaovana n'ity fireneny ity tsy natao poubelle ho an'ny afrika sy ho an'ny vahiny eto akory a oka mba hieritreritra kely le mpitondra fa alohan'ny petrahany teo a de malagasy izy aloha zany hoe tokony hisy médiation zany andeha aloha am'izao ami'ity raharaha ery madagasikara ity sa hoe ahoana ny tsy mandroaka mpiasa zany ianao madidy manao didy manindry ny mpiasa zany ianao hoe zany tompony fahefana de roako zay tsy manao an'izay tiako nefa ianao mpanao trafika mpanao corruption mpangalatra de ianao indray mibelo eo fa ny olona miaro ny orinasa indray mipitehanao médiation inona ny tedaviny miala daholo reo olona takinny syndika reo raha malala menatra reo aloha manomboka miala voalohany de zay vao mandeha io raharaha io fa reo ny namotika ia zay zany ny vaaolana ho anao hoe tokony miala zany reo tompony andraikitra takiny ze tsy nahavita rehetra nao amin'ny herimady a nao amin'ny jirama amin'ny orinasa mpanjakana zay rehetra rehetra orinasa na ny croma na rehefa orinasa mpanjakana ka tsy mahavita le olona mitondra eo a tsy manao gestion mazava de tokony hiala tsy mahay mitatana izy zany a fa nanao aposiny nataony teo fanotaniako ho farany mialohany anakatoana atsika ny fandarana andriamatoa James Ratsimba anisan'ny anteraka resabe ihany koa ty hoe araky ny teninao resaka kolikoly ny fitondrana volabe mandehandeha trafika isan-karazany ny bi manana an'ireo entité maromaro tsika eto amin'ny firenena toko hoe manaramaso an'ireo hoe zavatra zay mety tsy manara-dalàna eto amin'ny firenena toy ny hoe Bianco ny Samifina ho anao a somary asiako teny kely eo misy ireo asa netin'ny Bianco sy ny Samifina maromaro izy ireo kanefany a ny olana de matetika izy ireny a ohatra ny firenjavina firenjavina eny a nefa ny de misy ny instruction aloha mandeha hoentiny zareo ary anisan'ny taraina an'izay foana matetika ireo tale generalin'ireo entité anankiroa reo hoe le asa zao ty zao misy zavatra anankiray a de arahanay maso tokoa de ohatrany hoe fierenjavina iny fotsiny ho anao hoe inona no ataoko hoe lacle ahafahatsika mamahan'izay olana izay mazava be le fanontaninao a re rafitra lazainao aloha de somary ao zavaiko kely fotsiny ohatra momba ny hoe Samifina sy ny Bianco lazainao teo a de tokony tsy ho atao mitovy zany hoe a fraude fiscale any anjehana ny olona sy ny évasion fiscale zavatra roa samihafy reo manarakaraka an'izay a le rafitra Bianco a sy ny rafitra Samifina de napetraky ny mpitonja fanjakana teo a hiaro ny tompontsoany mpiasa mpanjakany reo miaro a ny tompontsoany tsy mbola nahita olona voasambotra marina fa rehefa misy zavatra kelikely ataony any de entiny any amin'ny tribonaly de any de rava satria any amin'ny tribonaly ko a de mbola teneniko eto a fa zavatra natao hiaro ny madinika sy hiaro ny ory ny ao amin'ny tribonaly a fa tsy atao amoritra ny vahoaka malagasy a sy anao zana tsindrinila ny Samifina sy Bianco resahanao a de rafitra tokony misy fa ny olona ao anatiny zay olona azo lazainy hoe olombelona ihany de tratran'le corruption koa de ny sarotra amin'io
dia ambetra ka gendarme anao dia misy gendarme ary eo aoriana izay dia gendarme 50 izany miaro ny gendarme tsirairay eo tsy izay no izy a fa olona marina napetraka amin'ireny a fa raha misy rafitra nefa olona maloto napetraka ao a dia tsisy zavatra vanina toraka izany ny tribonaly izay no natonga ny teny taminao teo hoe rehefa nirafitra mipetraka tsara ka olona tsara ny ao olona tena titanindrazana ny ao olona tsy vidiana iza n'iza vola samy joro manohatra an'ireo mpanjanaka rehetrarehetra sy mpanjana bola rehetrarehetra ireo manohatra mpanany bohatry tsiketo dia mazava ny lalana ao amin'ny malagasy ary vetivety dia tafavoaka amin'ny malagasy inona zany no zany hoe misy défaillance zany amin'ny chaîne pénale ho anao lalàna rehetrarehetra teto a ny ankamarony a de copie collé natao tamin'ny lalàna frantsay mpanjanaka ny nanao azy a ary matoa ny tazominy de tombontsohany ny arovany ao oka zava amintsika fa raha tsy nisy tombontsohany ny arovana tao efa nitsoahany tany amin'ny école de droit tany le izy fa matoa napetrany eo ianaran'le vahoaka kesy le mpianatra malagasy a de hiarovana ny tombontsohany ilaina amboarina zany be dia be ny zavatra ilaina foanana amboarina eto amin'ny firenentsika zany ny mahatonga miteny aminao hoe ilaina manao lobary andasitsika hatrany amin'ny vahoaka rehetrarehetra jerevana hoe inona marina ny solution mety amintsika nanolotra sosikevitra maromaro zahay hatramin'ny environnement io hatramin'ny fomba hitantanana ny zareo fa ry zareo manko no miteny vahiny de hoe demokrasia demokrasia any zany rehefa maso ivo rehefa zareo mpanjanaka de zay zany mety de zay ny ataony hoe demokrasia de tsy maintsy manaiky tsika malagasy demokrasia fanandevozany zany le droit napetrany a ampianarina ny taranaka malagasy hiarovana ny droitany droit fondamentaux ny filazako azy ary mahavatra mahavatra mamony sy mandatsa bomba ijerevo ny afrika iray manontolo i suffit de voir mikorotana daolo ety afrika jerevanao ary ny kanalyny losiany andeha rehetrarehetra misy firenena iray milaminy eo inona ny antony mba ilaina diniany zany a ilaina jerena hoe aiza ny lalana meto atsika malagasy anaraka ny tondro zotran'ireo vahinyireo foana ve anaraka an'le constitution bidon hoe tsisy nanaky an'iny de iny nytavatavoza sy arovarovana pacta e oya hoe pakna pacta jylamboto tompoko ny feletriko an'ireny eny ary zay ihany koa no fantaniko farany etsika amaranana ny fandarana resabe amin'ity androany ity a mialohan'izay kosa de omeko 3 minitra ianao a amin'izanao ny teninao farany ho an'ny mpijeritsika amin'ity alina ity sotra indrindra tompoko tsotra de tsotra ny teny olazaiko a tsaratsara tsy ampizarazaraina amin'ny malagasy tsony satria ny vahiny manao an'io anjakaza zarazaraina anjakany io de eto amintsika ary mbola misy antokotoko sasatsasany mitady anasarasaraka amin'ny vahoaka ndray zany etat fédéraly zany a efa niteneniko teto aminao ihany a fa raha etat unitaire tsy zaraina etat fédéraly zany tsony fa raha ijery etat fédéraly aty amin'ny zaona misy atitsikitsika de maurice la réunion seychelles la comore no atambatra miaraka amin'ny madagasikara de zay ny atao hoe etat fédéraly fa tsy le etat unitaire existant ndray ny mbola tedavinao zarazaraina satria zay ny nampanaovy ny mpanjanaka anao tsy izy zany de teny farambalazaiko koa de nareo mpitondra fanjakana mihevitena inony reto mba aza atao ohatran'io ny firenena fa taranaka malagasy nareo a mbola azo anariny nareo karaha sendra maheno an'izao fandaharana zao nareo mba mieritrereta ihany fa nitody tsy misy fa ny atao no miverina ozy ny ambolana malagasy eny ary zay ary de misaotra anao andriamatoa james ratsimba nanaiky ny vahinay tami'ity alina ity misaotra be dehibe andriamatoa marika nanasa de mba zazahoko nanazavany heritreritro ka raha misy voatotohina nanaratra am'izany teniko zany satria mahintsy le fitenenako za mahintsy fiteny de ifonako fa raha misy marina kosa de mba alao raisina ihany a fa ho an'ny taranaka ho an'ny tanindrazana ho an'ny tany ny taranaka malagasy eny ary de misaotra betsaka eny ary de zay ihany koa no manakatona atreo ny fandarana resabe tami'ity androany ity a zay ny masaka azo natolotra anareo
isa tokantrano any dia manasa anareo hatrany hanaraka ireo fandarana maro samihafa eto amin'ny fahitalavitra matevy dia izay ihany koa no ametrako ny veloma mandra-peona anareo tsirairay avy veloma ary toko.